Falapa Nazur Natsanga Nifloa Didier Ratsiraka Funizi Floa Pirenena Iti Lapa Panzakana Iti Kua Rar Nsitzen Raetuis Nua Atoviluma Faran Nandawatika Nia Amirali Veri Ulmanga Ni Firenen Manana fotokevitra nijoroany ary manana fahasahiana teo amin'ny fanatanterahana izany. Izy no nanafaka ny Madagasikara tao anatin'ny zone franc. Izy ihany koa no filoham-pirenena voalohany nasantaky ny famerenana ireo nosy malagasy. Manamboninahitra ambony ny tany andraikitra maro tato amin'ny tafika an-dranomasina sy ny firenena malagasy itompoko la Amiral Didier Ratsiraka Inyas, tsy voatanisa eto ireo sovitan'ny tompokola teo amin'ny fiainan'ny manontolo. Very zoky, ray aman-dreny, ny laozan-drahalahy, very tabisy reharea ny folo alindahy malagasy. Veloma ry zoky malala, veloma mandrakizay. Nisan'ny olona tena songadina ary tena fiera mihitsy izany izaho izahay tsika malagasy indrindraindrindra manana président izay tsy mila interprète rehefa mivoaka ny velany fa 12 langues dia tena ho an'ny ankizy akehitriny izany dia ho fakatahaka mahitsy izany
fa tena olona tena manana mahay izy azy zany any président Didier Ratsiraka. Malahelo, malahelo amin'ny alasanana. Zay no tongavana ity mba hoe mivoninahitra farany amin'ny falasanana zany. Satria izy naharitra indrindra teo amin'ny fitondrana dia mba malahelo ihany tena dia tsy maintsy tonga ety ma mivoninahitra farany anazy. Izy filoha teo aloha dia filoham-pirenena manam-pahaizana dia izy koa izy zany manam-pahefana ambony indrindra, manana ny grady ambony indrindra. Fakana tahaka koa izy aloha no hoan'ny tanora rehetra. Yeah.